Fa ny tegna agnisan'ny anton-dia nisarombahiny dia ny lavanintsika efa miditra amin'ny vanim-potoagna fahatoezana. Izaho mbola tsy hilaza azy hoe matoa fa miditra amin'ny vanim-potoagna fahatoezana ny lavania. Ka araka ny fanaontsika, antsika izay mifankahita alohan'ny tegna ho vaky tsena. Mifankahita antsika, mifanakalo ny tsara ho fantatra, mifampizara ahiahy, avy eo mifagname torohevitry ny torohevitra ara-panjakana ahafahantsika mifehy le vokatra antsika ary mifehy le tsena hanjary vôla hahazo tombotsoa antsika tantsaha, hahazo tombotsoa koa ny mpividy ary hahazo tombotsoa ny firenentsika. Mahakasiky fiatrehantsika tsena ato ato, raha ampahatsiahivigna antsika tamin'ny taogno lasagna, karakaraha zao fotoagna zao, asa période na asa dix na treize tsy azoko na neuf zahay taminareo teto nagnazava ny mikasiky tsena. Tamizay zegny efa nagnomeneo ahiahy edy antsika hoe ah akory karaha ya. De avy teo moa isaoragna ny fiarahamiasa jiaby nataontsika dia nisokatra soamantsara tsenantsika tamy le 24 mai tamy lasa. Ka avy zahay tsy hoe andeha hanokatra fa kosa araka ny teniko taminareo teo de ny hoe aleo mifankahita. Amizao io eh lavania agny vola agny antsaha agny. Ny regninareo am radio am tele isanandro zahay mbo ampia président ampia zahay anareo amin'ny komity miahy ny valagnaretigny coronavirus. Regny aza ologno tsisy raha andraindraigny aby ohatra hoe eh mbo misy raha matoky ny agnalandraha agny eh. Fa nintsika ndraiky mbo misy raha andraindraigny agny, misy raha matoa manjary vôla. Ka zahay tsy misalasala mitsy zahay avy. Zahay aza mbola te hizaha hoe ino raha agnavôtagna olo aby mihafatrafatra mangataka fagnampiagna. Fô ny ato ndraiky misy raha manjary andraindraigny de avy zahay. Amalavala, agnôtrogno enganie ity raha ty ho vanogno tanteraka ary ho tonga amin'ny sehatra tokony hivarotagna azy hanjary vôla. Zegny zegny antony ihany ka ato reto namagna mpiara-miasa reto zany reto service aby reto agnisan'ny voakasika aby amin'io fikarakaragna lavanila. Iry maire moa ankilana ato zareo agnisan'ny ray aman-dreny be tompon'ny faritry misy lavanila, avy eo koa amin'ny maha commune raha tiako koragna zany a, avy eo koa zareo managna tamberim-bidy amin'ny lavanila mahitso. ny commune. Reto reto aby raha omanintsika. Ny tsena voalohany tsisy tsena misokatra hatreto fa avy eo koa tsy mahazo mivarotro antsokosoko. Taminareo tsy ela tegny nisy olo de voarohirohy edy aligna ya io ze magnano raha be amin'io tsy mody maigny malôha zay zany tanjognontsika. Tsisy olo mahazo mividy antsokosoko ary tsisy olo mahazo mivarotro antsokosoko. Dia mandihy tsena. Matoa ny ntsika efa nisy nangalatra teo igny ary mbola matoa tsika amizao io mbola mandry agnaty ala fandimbindimby mandeha mivory karaha zao mbola atahoragna le vokatra tsa misy mangalatra ka mbola magna mankahery atsika zany zahay hoe miomana ndray mandeha magnamafisa ny ezaka hitazona ny vokatra antsika io agnaty ala igny mbo ato mbo tegna Hivaly amin'ny tegna ny hasasaragna tamin'ny fikarakaragna azy letry ny aina. Magnaraka izay, ny fanjakagna amin'ny alalan'ny mpitandro filaminagna sy ny fitsaragna dia tsy miraviravy tagnana fa tegna namantsika mandrakariva amin'ny fanohanagna, amin'ny fagnampiagna, amin'ny fitazonagna io vokatra io mba tegna ho adigny jusque amin'ny tsena. Ny fitondram-panjakagna zegny nagnapetraka fatokisagna amintsika, izy io any natao amin'ny agnaran'ny vilin'Ambanja fa atsika aty Ambarivato zegny miaraka amin'ny raha zegny, atsika zegny nametrahagna fatokisagna natao ville pilote amin'ny amélioration ny qualité ny lavanille, zegny malôha fa zava-dehibe amintsika, matoa matoa atsika nametrahagna fatokisagna amin'ny raha maventy be zegny. Manana andraikitry koa antsika amin'ny fagnatsarana ny kalitaon'ny lavanille misy amintsika eto, satria raha mahay tsara ny qualité dia atsika tompony voalohany aty mpamboly ny anisany mahita tombotsoa tsara aminazy io. Ka noho izeny, ny raha angatahiny voalohany amintsika, atsika mpamboly, mba tsy hitsongo lavanille tsy matoe hoentina amin'ny tsena, satria ireo amin'ny agriculture moa efa manana olo spécialiste amin'ny fagnaraha-maso ny maturité ny vanille. Raha misy zegny sanatria ny vava amintsika io andeha hitondra lavanille tsy matoe andeha amidy amin'ny tsena, de zay jiaby solontegnam-panjakana tonga eto tsy hagneky zegny, satria io lavanille tsy matoe io koa amidintsika ho avy fo ny dégradation ny qualité, de tsika fo ny voa mafy amare afaka mare. Ny karatra, ny carnet atsika jiaby tokony mba ho hisy zo mba ahafaha mahay marigny ma azôvy marigny ma ny olo mamboly lavanille. Ka raha ohatra ataontsika an-tanàna eto zao bôka fankaefo na i Jô na i Kalo haintsika fo izy koa tsy managna lavanille, fa zahay ndraikindraiky tsy mahay zôvy marigny ma ny olo tegna managna lavanille amintsika eto. De magnarakaraka zegny, ny fitondram-panjakana koa ma efa misy fiaraha-miasa natao amy piky, de piky zegny agnamia amin'ity campagne vanille araiky amy 2020 ty hoe agnamia balance hoentiny ampiasaintsika amy tsena, satria izy io ma tsy hoe tsy matoky iry namantsika mpivanga izy io fa ndraikindraiky fo misy olo alaim-pagnahy agny balance-nany regleny amle azahoany, satria izy io boka tady vôla misy fo ny magnararaotro, de efa isaorantsika koa ma fitondram-panjakana niara-niasa amy piky mba azahoantsika balance zegny mba tsy ho hisy eky ny balance katrikatramo, satria balance io ma afa nampandalovigny fitsarana omaly terrain commerce agny Antananarivo. Atsika jiaby mpamboly iangaviagna mba hitondra lavanintsika amidy amy tsena fa tsy andafo agny amy sisisisiny agnelagnelan-tragno agny, mba hialagna voalohany amin'ny katramon'ny balance. Izy io na tiantsika na tsy tiantsika misy fo namagna magnararaotro, mba hialagna amizegny, zegny ny antony hitondrasantsika izy amy tsena. Avy eo koa mba hialagna sanatria ny vava ho hisy olo, atsika zao baka agnisan'ny santsahiragny hely par rapport amy taogno tamy taogno lôso noho ity fandalovan'ny coronavirus ty. Sao misy, satria efa nisy tany nisy eny raha andeha koragniko ty hoe nisy olo nampiasa vola sandoko nividy lavanille. Izy koa moa amy tsena io devant l'autorité locale ty moa izy ka tsy raha olo farany mahery andro fa tsy hay volagniny, donc tsisy olo asaky hitondra vola sandoko io satria ho hisy, fa izy koa tsika agny agnelagnelan-tragno agny mandafo lavanille tsika avako aby, raha mety possible zegny angatahana amy Zagnahary ndraiky tsy ho hisy raha zegny, fa mba hialagna amy raha aby zegny tongava tsika amy tsena sady igny assurer ny sécurité-nao, satria eo ny mpagnaramaso jiaby, eo ny force mba hialagna amin'ny raha mety andalo tsy ampoizy. Inona moa ny objectif na ny tanjona? Dia fiarovana ny vahoaka sy ny fanagnany. Ka ny antom-pisianay izao, ny antony nahatongavanay jiaby izao dia noho ny fiarovana anareo sy ny fanananareo. Izay ny tanjona na ny objectif ny mpitandro ny filaminana. Anjara asan'ny mpitandro filaminana amin'izany rehetra rehetra izany dia ny fagnaraha-maso sy fagnaraha-maso ny fagnatanterahana ny zavatra napetraky ny fanjakana amin'ny fanatsarana sy fivarotana sy fiotazana an'io lavanila io. Ka dikan'izay, ny gendarmerie manokana dia mampihatra an'izany rehetra rehetra izany. Tsy azo atao ny mihody sy mivarotra antsokosoko lavanila dia manenjika an'izay olona maninga amin'izany ny gendarmerie. Ho avy ny fisokafa raha ohatra ka tapahan'ny agny amin'ny fanjakana foibe fisokafan'ny campagne lavania, ho avy ny fisavahana an'ireo karatra hoe iza moa no manan-karatra planteur araka ny nazavaina teo. Ho an'ireo mpivanga koa, misy teo izy karazany roa izy teo, misy ny collecteur acheteur, misy ny collecteur manana Taratasy manana karatra maha collecteur anazy ve reo olona reo? Ny toerana azo ivarotana ny vanille dia efa fetra hoe eto a dia eo ihany zany ny azo ivarotana ny vanille. Fampanajana an'izay no anjara asan'ny gendarmerie. Raha misy moa ny. mangalatra araka ny tenin'ny préfet préfet teo koa, ianareo aty ihany mahafantatra fa zay tsy hahara-fantatra hoe ity anie ka planteur, ity anie collecteur, raha misy ny olona misandoka iry olona iry tsy mazavazava, anarao anareo eto an-toerana mahafantatra an'izay, mi-signale zahay an, ao moa i commandant de brigade Nerville izay tompon'andraikitra voalohany amin'ity faritra ity an, Ilazanareo misy koa ireo olona olombelona gendarme alefany aty a izay efa misy eto amin'izao a nohon'izany fisorohana sahady a amin'le halatra antsokosoko fivarotana na fiotazana antsokosoko mialohan'ny fotoana izay apetraky ny fanjakana. Anatin'ny toerana sahanin'ny polisim-pirenena zany ity Nosy Komba ity fa io moa efa misy trano ao Ampangorenina misy poste de police efa vita. Fa noho le tsy fahampian'ny olo zany mbola mitady le olo ho apetraka ao zany hanatanteraka an'le asa ka mety ho avy tsy ho ela raha zegny. De mikasika fandriampahalemana, izy volany zegny amintsika aty somary mitokana, somary lavidavitry fô na de anatiny le circonscription anatin'le faritry feheziny. Ka manentana antsika amle resaky fandriampahalemana na resaky lavanille na resaky raha hafa. Karazana andrimasom-pokonolona zany au niveau ny fokontany e. Satria izy volany zay ny premier responsable, ny responsable voalohan'ny sécurité de ny vatatenany tsirairay. Ze tsy vitan'ny tsiray le olo no ampiany zay mpitandro filaminana. Ka manentana anareo amle andrimasom-pokonolo, zaho matoky fa fa misy raha zegny, raha misy olo tsy marimarina miditra eto, na mety anatin'ny fiarahamonina ao koa le olo tsy marina anie, nareo mahafantatra izy, ampandreneso le tompon'andraikitry voalohany, raha misy anatin'ny alan'ny lavanila any andro haly taka, sambora, fa aza vonoina fa le fitsaram-bahoaka tsy mety. Satria mandoto raha ary manimba laza io zany tsy de amantarana ny amintsika aty loatra raha zegny tsy mampalaza antsika enga anie mba tsy amin'ny taona ity no hampisy izy fa samborinareo le olo de mampandrenesa ny gendarmerie mampandrenesa ny polisy eo zay mizany fa mangalana izy tsy mety le famonoan'olo le fitsaram-bahoaka io fa tsy mety le raha atao tsika mbo tsy hanana mitovy aminy koa fa tsika manara-dalàna eo moa mbo hiresaka amin'ny président fokontany mifampizara numéro téléphone mba ahafahana mifampizara vaovao mandalo. Ny an'ny miaramila manokana moa ary indrindra indrindra ny tafika an-dranomasina dia ny fiarovana ny sisin-dranomasina, fiarovana ny fidirana sy fivoahan'olona na zavatra antsokosoko. Ka manentana zany za eto amintsika eto, eo moa le valanaretina efa voakorana teo, maro ny olona boaka andafy any miditra sy miboaka ary manana Manana volonté hiditra sy hiboaka amintsika sy hiditra amintsika eto indrindra indrindra. Ka izy koa anareo misy vaovao mba ampitao aminay le izy. Ny numéro moa zany misy numéro vert le izy an, misy 119 ny an'ny gendarme, 117 ny an'ny polisy ary raha ny an'ny tafika an-dranomasina manokana dia amezako anareo zao ny 32 05 229 99. 32 05 229 99 ary hoe voalohany reny tsy tsy anefana vola fa araiky indraiky orange izy koa nareo misy raha mampiahiahy hitanareo misy olo miditra miboaka eo moa zany de afaka signalenareo zay zay marikitra anareo ary ary manosy anareo aboaka andranomasina fo ny raha miditra sy miboaka jiaby sa karakory ya amle resaka ny lavanila teo Izy koa sanatria sanatria misy ny fiboahan'izy io boka eto dia andranomasina fo. Izy koa misy ny fiboahan'io antsokosoko andranomasina fo. Ka efa misy moa ny mpitandro filaminana eto izay mety ny gendarmerie fa izahay koa dia afaka manampy sy an'ireo hatrany hatrany indrindra ny fanenjehana an'ireo any ambony ranomasina any izay. Mamelà zah aloha rô himpody amin'ny lasa satria tsika io haonogna tsena ho avy. Raha tadiditsika tsara Tamin'ny taogno roso karakara izy io io efa nandeha ny ady amin'ny fangatahana tsena satria nivolagniny mpamboly tamin'izay fotoagna zay fa efa matoe ny lavania aty aminay. Raha mahatadidy tsara angamba Andriamatoa Préfet de Police, zahay agnisan'ny nitsangan-tongotro niaraka tamin'ny solontegna niala taty nitondra vokatra nandeha nandondom-baravarana tagny fiadivagna tsena talohan'ny fifidianana. Nody venty moa ny rano nantsakaigny tamin'izay fotoagna zay fa somary efa nafanafana e! Amiantsika mivolagna zao zegny karaha ataony Ambanja satria antsika io région raiky efa mitovitovy zegny koa ny raha misy agny, antsika koa magnara-baovao efa mandeha etsy sy aroa ny fiadivagna ataon'ny mpamboly hoe sokafy eky zalahy tsena ty. Antony voalohany moa ny fiheveran'ny mpamboly fa matoe lavanio na fa masaka, bakeo faharoe ny resaka insécurité. Tsy hoe magnamia tsiny akory ny mpitandro filaminana hoe tsy magnano ny asany fa mavesatra io asa io satria izy koa mpamboly mandeha agn'arivony ny effectif-na gendarme indraindray mety tsy aharaka izegny, ya fa izy ankininy amin'ny fiarahamoniny koa ny mitandro zay filaminana zay. Amin'ny antsika izy eo io zegny raha ampoly tamin'ny taogno roso tokony Efa magnimagnitry hisy calendrier na misy daty tokony efa mipetraka satria le raha tam taogno roso fo zegny izy mipody izy eo io, izy eo io zegny mpamboly jiaby tam lalagna navianay bakeo zay zay baka ampasibe ny mpamboly jiaby de magnantegna fa aha handeha hitandregny daty ny tsenan'ny lavania sagnatria ny vava tsy hoe hifanasa vangy atsika eto fa ny raha nisy tam taogno roso zegny izy mipody zay izy eo niboaka hely tao nandeha toilette ino raha volagnin'olo. Aha dikan'izegny tsena amty dôko tsena lavany masaka fa tsy tsena lavany manta e! Ke voalohany mitodika amindreo am solontegna ny agriculture, zaho avy nisy fotoagna nifanojo tamin'ny chef io marigny tam ville hoe magnomagna rô fa hagnano descente zahay, nandalo taty marigny reo nagnano descente, fa ny fagnontaniagna mipetraka hoe i descente io ve isaka fokontany sa tany araiky na tany aroe fo? I descente io ve demi journée sa andra telo farafaharatsiny ny lanigny nizaha marigny ino ny raha misy amin'ny tany manintsy, amin'ny tany amoron-dranomasiny, amin'ny tany hibo satria izy koa atao tsanga-tagnana izy eo ny olo mivolagna lavany masque tsy ampy folo dôko olo mivolagna fa tsy haiko managna lavany masque ke ny raha misy miangavy zegny zahay aminareo tompon'andraikitra satria reo jiaby zao haiko fa mahatapak'ahitra. Ny raha iangavianay zegny mba izy koa raha azo atao mba ataovanareo ny hevitry ahaboahagna calendrier ny tsena io ato ho ato bakeo mba aza atao mois de juin. Zegny zegny ny fiangaviako. Fagnontaniagna faharoe, fagnontaniagna faharoe mikasiky resaka sécurité, ya ny resaka sécurité. Nagnambara moa ireo tompon'andraikitra ny filaminana jiaby teo fa ny fiarovagna ny fanagnany, fiarovagna ny aign'ny vahoaka, nagnambara tato ny fitsaram-bahoaka tsy tsara loatra. Mipody amin'ny lasa fo koa za. Tamin'ny mois de novembre zahay tan-Tamontamo nahatakatra mpangalatra la- liana, mpangalatra liana io takatra ary voaporofo, hita, takatra ambodiondry, raha takatra tambodiondry io mpangalatra liana io, nilefa izy. Après un mois izy nipody tan-tanàna teo nosamborinay, nivatategnako zao mihitsy, niaraka tamin'ny fokonolona vitsivitsy, nandeha nikononkono tragnonany, anao e, avia fa anao takatra nangalatra liana. Nagneky izy. Tamin'izay fotoagna zay nindesinay tamin'ny ville tagny niaraka amin'ny président fokontaniny Antamotamo. Nindesiny tamin'ny tamin'ny police, porofo jiaby fa apetrapetraka eo, ino koa ma. Natao PV, nandeha tamin'ny procureur, nagneky izy nangalatra, le tompon'ny lavanille tsy mahalefitry, nampidirigny am-ponja izy. Nangalatra liany, tsy haiko lalàgna misy izy io zay koa tsy diso za, mesuregny par mètre feky, arakaraka métrage ny liany nalainao ny habezan'ny sazy mahazo anao, liany gony araiky takatra taminany trois mois tsy ampy trois mois io olo io defa nipody tany tamotamo tao, zaho zao mihitsy ny vavolombelogno nahita fipodianany tantanàna tao, lany fagnahy edy zahay edy e, faharoe tsendriky ampy deux semaines tantanàna t'Anjiabe teto, I Tompino Lavanio mihitsy nikoragna taminakahy afak'omaly, nisy raharaha mikasika halatra voan'ny lavanio, izay nisy vahiny tafiditra agnatin'izegny ary anagnana porofo satria ny lavanio very, zio tsendriky misôkatra ny campagne, nambarandreo tamin'ny agriculture, nambarandreo tamin'ny commerce fa tsendriky azo atao ny mitsongo lavanio tsy matoe fôtony mandroboka lazantsika. Ny raha nisy anefa nisy tanànan'olo araiky, tragnon'olo araiky natakaragna lavanio fa mitapy, infraction edy zegny e. Natao ny raha nisy. Nandesiny tamin'ny fanjakana tagny, nagnano pétition zay, nisy fahavoazagna teto azafady mamoha fôtamandry, nagnano sonia io pétition io hatramin'ny tegnako fa hoe misy olo takatra nanapy lavania, ia tsendriky amin'ny fotoagnany ny raha nisy, avy tagny tsy haiko nangala avocat io vazaha io nagnambara fa zah tsy teto, atsika tsisy vol mandeha eto. Fomba karakory ny lany vazaha io teto basy fa tantananarivo zegny izy tamiara nivraizany lavania. Ny raha misy zegny le mpangalatra ny samborigny tsy haiko vadiny vazaha io sambory fe vazaha io nambela. Ny raha misy zegny izy hoe mandry anjiranantsy ny olo satria misy olo zegny tagnatin'ny tragnonany nahatakaragna lavania izy zegny nambela manitsinitsy. Tsy endriky hay asa mbola hanohy izy io na tsy hanohy. Atsika mifanojo izy io io tsara zegny raha aby zegny ndraindray misy sasany amindreo tompon'andraikitra reo anie tsy au courant am raha aby zegny. Fa ny raha tsara ambara zegny, zegny ny raha iainana ato. Ampodiko ndraiky teo, matoa io olo aby zegny navy tagny, dika zegny misy fiaraha-miasa amy mpitandro filaminagna ndraiky fokonolona. Samy mandray andraikitrinany zegny fa le agnambognambo agny kosa mba aoka hagnenjagna koa fa tsy zay aty zegny miezaka magnano le tokony ataonay, avy agny ndraiky le raha tomparano antaizagna drakidraky zegny. Io olo alefanay agny io koa tsy ampy firy andro fa mipody aminay eto. Ya. I raha aby zegny zegny fanontaniagna farany mitodika amindreo amin'ny amin'ny centre fiscal na fahefagna hetra. Napetrapetrany tsara be fa misy karazany efatra volagniny ny karazana raha milifegny izy koa hikesahagna raharaha mikasiky lavania. Mitodiky mivantagna za aminay mpamboly satria nambara teo fa misy 1100 na 100 000 ariary na 500 000 FMG zegny io ny tokony hifehy ny mpamboly hiatriky tsena amity. Ino ma io 500 000 francs io? Carte sa droit sa ino sa beky hazava aminay jiaby hahafahanay hiomagna ndraiky hahafahanay hiady varotra aminao hoe karakory ataonay 1100 zegny fa hitantsika jiaby izy io gasy. Nahazo tsara le resaka ndreo tompon'andraikitra manam-pahefana momba ny raharaha momba ny vokatra lavania izay tantsaha, satria ny vokatra lavania tsy izy irery ihany no manapaka ny daty na fisokafan'ny tsenan'ny lavania fa miankina any amin'ny ministera ny fisokafan'io tsenan'ny lavania io, na dia izy ireo aza tsy ma afaka magnambara ilay daty satria tsy daty amin'ny vava no tiandreo apetraka amin'io fa ny daty ofisiely ara-taratasy avy any amin'ny ministera, ka dikan'izegny efa mazava aminay tantsaha zegny le raha fa miambigny lay daty voambaran'ny ministera baka akagny zegny. Ya efa magniry zahay ny fisokafan'ny tsenan'ny lavania kanefa araka ny toe-java-misy hita mazava tsara fa misy ny partie efa managna lavania matoy fa misy kosa lay toeragna mbala manintsinintsy sahiragna zegny amin'izao fotoagna mbala mety tsendriky matoy tsara zegny le lavania, ary io agnisan'ny zavatra mampisalasala ireo technicien manoloagna lay raha satria sao de avy misokatra tsena e na lay olo managna lavania mbala tsy matoy igny zegny tafitapahany koa zegny ninany miaraka am'lay matoy manjary mandroboka lay kalitaon'lay lavania misy amintsika aty zegny. Araka ny fahitanay izy misy partie efa matoy tsara, misy partie mbala tsendriky matoy, misy partie zegny mbala tsendriky latsaka lay fohitriny igny, efa mazava ho azy zay fa mety mbala tsendriky azo sokafigny zegny lay tsena araka an'lay resaka loto mazava aminay lay raha. Hafatra anakahy ho an'ny atsika mpamboly araka ny koragna zay efa ambarako, sarotro ny mamboly lavania, miambigny lavania, mandafo lavania, mikojakoja lavania, ka noho izay mba miareta atsika, miezaha atsika, matoa ny lavaniantsika efa malaza magneran-tany farany tsara indrindra, tsy tokony horobatsika amin'ny alalan'ny tsy fahatoezana na tsy faharetatsika ny fahatoezana zay zegny ny fandrobatantsika izy fa hiatry amin'ny règlement, hiatry atsika amin'ny fitsipiky mifehy ny lavania jiaby mba hahatonga zegny kalitao tsara atsika io mba ho tanatsika tsara na dia mbala tsy ampy zegny lay quantité anagnatsika.